dia misaotra n'Andriamanitra lehibe isika fa na dia eo ary mitetiky ny fahavalo mitetiky ny devody anakatsakanana ny olona mba tsy hanomfan'Andriamanitra mba tsy araka anao fotoam-pivavahana tahaka izao atretika izao dia mbola afaka manao foantsika tonga ianareo manamafy fa an Jesosy manamafy fa ho an'Andriamanitra hatramin'ny faliny. Alleluia, alleluia, ka dia nivoninahitra moa an'Andriamanitra irery any. Faharoa dia manolotra ny Rahaba ho antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ary tononona ho anareo izay tonga manarika eto, ho anareo izay any atokantrano any ny fiadanana, ary tononona ihany koa amin'ny anaran'i Jesosy ho antsika tonga eto, ho anareo ny atokantrano any ny faharetana hatramin'ny farany amin'ny fanontona an'Andriamanitra. Izao no teniko aminareo, na inona midony, na inona mitranga, na inona miseho, tsika tsy vaky amin'i Jesosy. Raha marina sady atao hiteka mafan'Andriamanitra. Alleluia! Voninahitra moa dia ho an'Andriamanitra irery ihany zany. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao aorian'izay dia atomboka ny fidiarana tompo toizantsika ny fampona an'Andriamanitra amin'ity androany ity. Hivavaka tsika. Raha eo misaotra anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy, mame voninahitra anao satria tsara ianao, nataonao velonay zahay androany ary nataonao mba ho avety moko anao ame voninahitra anao ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mankataka izay Andriamanitra mba hotahiry ny fotoam-pivavahana izay ataonay androany ka na izahay rehetra anaty ity fotoana ity na rena manay any atokantrano any dia sametsaga mierina milatsaka dia mierina makava miasa mampahely mampatanjaka ny finoanay Andriamanitra ary izay dia nypanao tokoa ka nenina mitranga nenina miseho tsy emiko izahay, tsy vadika izahay, tsy ala aminao Andriamanitra izahay koa dia misaotra Andriamanitra, misaotra amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra tompo. Alleluia, amen. Dia ito zany fidiarana an'Andriamanitra, misaotra ny tompontsika manandreto ekipa reto anentana antsika ho amin'ny fidiarana sy ny fampona azy, ny voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery any. Ho anareo ny tokantrano ihany dia mandraisa anjara. Raha mitaona ny eto hihiry dia oka hihira ihany koa ianareo. Raha mitaona ny olona eto hoe hitsangana antsika dia oka hitsangana ianareo. Raha mitaona zareo hoe hitehika sika dia oka hitehika. Raha mitaona reto namatra eto hoe hivavaka tsika dia oka hivavaka ihany koa ianareo. Ataovy tahaka ny hoe hitem-piangonana mihitsy ianareo mba tonga ny fotoam-pivavahana izay ataontsika androany isiako lehibe eo ny fiainantsika tsirairay avy any atokantrano any. Ny voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery any. Alleluia. Dia falognarantsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy moa dia amin'izao fotoana izao tsika dia aleo hitsangana fanomezantsika voninahitra n'Andriamanitra ao anatin'ity izy ity. Dia tena tiako ianao tena hanokatra ny fonao satria na toy izao atsika dia tsy iza fa Andriamanitra irery ihany. Matoa zasy ianao mbola miaina ny rivotra iainantsika dia tsy aviaiza fa avy amin'Andriamanitra. Dia andaontsika tena iankoka hanome voninahitra an'Andriamanitra ilay mpahaly antsika. Let it shine on my
tenin'Andriamanitra dia andaontsika angataka ny fanahy masina. Tena ilayntsika ny fanahy masina hampianatra antsika, ilayntsika ny fanahy masina hampandresy antsika, ary ilayntsika ny fanahy masina tena hiasa mahery ao anatin'ny fontsika. Andao ary tsika hiaraka anandratra ary angataka ny fanahy masina amin'ny alalan'ny jery ity. Ataovy amin'ny fona manontolo izany izy izany ho voninahitran'Andriamanitra.
makatorantotsika tompoko dia amin'izao fotoana izao tsika dia mbola nokana fotoana anaovana vavaka indray hivavaka isika tsy ho antsika tonga eto fotsiny ihany fa hivavaka isika ho an'ny mpino kristianina rehetra namantsika tsaroa fa atao anatin'izay ro volana latsaka kely azo vazaina hoe nikatona ny varavarana trano fiangonana tsy nafana nanao fotoam-pivavahana mihitsy teo aloha teo dia tateorina nisindray fa saingy voafetra hoe 10 ihany no afaka mamonjy ny fotoam-pivavahana nisy akony lehibe teo amin'ny fiainana kristianina zany nisy akony lehibe teo amin'ny fiainana mpino zany ny sasany verin-dalana ny emitra tanteraka nefa olona efa nandray fahasoavana izao ny sasandray a lasa mangatsitsika ny eo anatiny ao kanefa le mangatsitsika tsy mety amin'Andriamanitra eto sao dia matsiaro ny teniny nataon'i Jesosy mikasika fiangonana anankiray tamin'izany fotoana izany voalaza ny apokalipsy hoe satria sady tsy mafana ianao tsy mangatsiaka fa matimaty dia alohan'ny vavako zany hoe tsy mety amin'ny vavon'Andriamanitra zany ny fiaina kristianina matimaty matoritory fa nylay ny olona ilain'Andriamanitra indrindrindrindra amin'izao vaninandro misy antsika izao dia ny olona mahafana fo rehetra man'Andriamanitra amenna dia hivavaka ho amin'izany a isika rehetra tonga manarika an'ity fotoana ity ka dia eo mpipetrana ihantsika andeo hivavaka tsy ny tenanao ihany fa ny fiangonana raha manotomitsy ho antsika mambavaka anaovantsika fifonana amin'Andriamanitra mba hovadin'Andriamanitra izy ireny ka ho tsapany ny mahasarobidy ny famonjeny ary indrindrindrindra ho tsapany ny mahasavadibe zany atao hoe manomatena hitsena Jesosy eny amin'ny raha olanitra satria tsy hoe nitsony dia ho avy Jesosy tonga dia hivavaka isika rehetra amin'izao fotoana izao samy hivavaka amin'ny folo matory izy sotranao Andriamanitra izahay sotranao la izatizay atizay ko mandrakizay mandrakizay ndreto izahay vahoakanao zay tonga eto amin'ny fotoanany ity miaraka mivavaka miaraka manaritra amin'ny feonay manao fifonana ho an'irapiny kristiana namanay izay tratrany tahaka ny devoly akehitriny ka lasa mienitra na miverin-dalana sasany hoe dia nangatsitsika natoritory Andriamanitra matoa izy reny mandray ny filazantsara matoa izy reny tafititato valanao dia satria tianao ho amin'ny fiainana mandrakizay tianao isan'ireny hijerana aminao ranolanitra izy kondreto izay Andriamanitra manosa hivavaka manao fifonana ho an'ny fiangonana rehetra manao fifonana ho an'ny biby rehetra ka mitokanianina ny fanambina fanamasina mitokanianina ny herinao amin'ny azy mba hamerina azy indray vao aminao Andriamanitra ho anavananao samitsika mivavaka arak'izany fanokanana ataoko ianareo zany samitsika mivavaka arak'izany fa efa sotofan'Andriamanitra anaovanao misy izao fotoana amin'andro zao afatsika mifamivavaka afatsika mifambahery ny Andriamanitra dia miainatsika ankehitriny raiky voly zay manao ataka amina vo ray amin'ny anaran'i Jesosy iala amin'izao azy zao iala amin'izao azy zao toera amin'ny anaran'i Jesosy toera amin'ny anaran'i Jesosy Kristosika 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 tanteraka dia zava-dehibe zay vavaka fiasan-tsaina fiasam-po fifeny fifankatiavana vavaka ho an'ny hafa isika vavaka ny famonana anatsika isika misaotra Andriamanitra misaotra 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 petra ho fonao tananao Andriamanitra misaotra anao zahay fa no fahasoavanao lehibe dia afaka nyray saina nyray fo nyray hevitra izahay nanao vavaka fifonana ho andreo namanay izay niemitra sy verin-dalana mihitsy to anatin'izay ray volana tsy nisy ny fotoam-pivavahana izay
misy zay tompo fahatongany amin'izy ireny famakianao fa matoy tokoa izy ireny nandreny filazantsara ary tafiditra tao anatin'ny valanao Jesosy eo dia satria sitrakao ny amonjy mifanahy sitrakao ny ho isan'le olona itsananao Jesosy eny amin'ny rao lanitra izy ary indrindrandrindra ho any amin'ilay fiaina mandrakizay miaraka aminao Jesosy vangio izy ireny tompo vangio izy ireny Andriamanitra amin'izao fotoana izao ka tonga any aminy ny herin'ny famindramponao ka hitodika aminao Andriamanitra izy verina aminao Andriamanitra izy ary ny herin'ny demony izay nanafika azy amin'ny anarana Jesosy miala amin'ireny olona ireny esonay eo ambany vahoany demony ireny olona ireny esonay amin'ny faliky ny demony ireny olona ireny androany ho avotanay amin'ny anarana Jesosy izy so vavaka fofona sao dia enin'Andriamanitra ary dia mpakany amin'izany ka dia hitodika aminao izy ireny Andriamanitra lehibe ny fahasoavanao mivavaka aminao zahay ho an'izao fiangonana iray manontolo izao dia izao fiangonana efanetsona ho an'izao ho fiangonana verina fitiavana voalohany verina fitiavana voalohany ka na inona zavatra natreanay to anaty izay ro volanatsika kely izay dia verina fitiavana voalohany fiangonana tena hitodika aminao Andriamanitra totoa ho ataonao zany Andriamanitra ho ataonao zany Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy halleloia amen misika fa ny mivavaka nataontsika Andriamanitra zao ny tena naloko ny vavany Jeremia fahatelo tempolo andeo fahatelo manao hoe antsoy aho dia hovaliko ianao ka ampiseho zavatra lehibe sy sary-patarina izay tsy fantatrao amen enin'Andriamanitra mivavaka nataontsika teo a mino afatongany amin'ireny famindrampon'Andriamanitra halleloia dia ny anetanako atsika rehetra dia izao mandraisa anjara ianao ampio zahay mpanompon'Andriamanitra tsy hoe izahay ihany no tokony atsiary andreny-pinina matsika ireny dia hivavaka ho azy hifona ho azy satria mampalahelo tokoa ndreo hoe efa natsapa zana teo fiainana mamy miaraka amin'i Jesosy natsapa zana teo hoe manitsika ny lalana mizotra makany an-danitra kanefa teo anina ndrisy fa no fitaka ny devoly tsy mifatrika ny devoly dia lasa niemotra ny velon-dalana dia lasa mana fiaina magidy indray ary atrapotsitany hoe aiza le lalana aiza le fiainana mamy lasa niala tamin'ilay lalana mizotra makany an-danitra indray dia ampio zahay a andaontsika hivavaka any amitokantrano isana le hoany dia manokana fotoana dia tsindra ndray ihany azy mifona ho an'ny mpinina matsika halleloia zay no te fitiavana tsy hoe ny tenanao ihany no kolonao mba hazotra amin'ny farany fa ny mpinina manao eo keo tediavanao hevitra mba nitoan'Andriamanitra hatramin'ny farany ka ifampiaravintsika ny fatongany an-danitra rahatry izay miarabaina fatonga soa arabaina fatonga soa to hiteka mafan'Andriamanitra Jesosy tianay momanay mandrakizay sakizarve halleluia dia andreny tenin'Andriamanitra isika ny fotoana izao a dia omena toerana retina manarehetra an'izao avy hatrany dia amaky baiboly isika arak'izay voalaza atao amin'ny bokyny Hebreo toko faha 12 dia ny andininy fahenina toy izao ny voasoratra Hebreo toko faha 12 andininy fahenina fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamarosoa izay mazoto mitady azy averiko fakina le teny fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamarosoa izay mazoto mitady azy resaka aminareo mikasiany amin'ny finoana sy ny fatikina an'Andriamanitra ny tenako androany zany matsy
fa amaolon'andriamanitra atsika ho antsika zay efa nandray an' jesosy ho antsika zay efa nanome toerana jesosy atao anaty ary midrindridrindry ho antsika zay manatantona ny mitonga samatsara any amin'izay misy an' jesosy ratsy zay mandao atytany ity dia izao mandritry ny andro fiainantsika tompoko dia tokony hitoetra olon'andriamanitra ho kristianina manana finoana sy fatokina foana isika. Amen. Ary na inona mitsangana inona mitony na inona zava-misy atao ampotitany ity dia izay foana no tian'andriamanitra hisongadina eo amin'ny fiainantsika isika manana finoana sy fatokina an'andriamanitra foana. Tantarako aminareo a fa zava-poana zavatra rehetra tompoko, zava-poana zao fanompoantsika an'andriamanitra izao raha ohatra ka ianao amin'ny maha-olon'andriamanitra anao amin'ny mampilo kristiana anao tsy manana finoana ary tsy manana fatokina an'andriamanitra. toy ny olona rehetra ihany koa no irazana azy isika kristiana, isika olon'andriamanitra toka eto, isika kristiana rehetra any tokantrano any, toy ny olona rehetra, toy ny jekilisy, toy ny olona zay mbola any ivelany valan' jesosy raha toka tsy manana finoana sy fatokina an'andriamanitra isika. Ary mihitsy ianao mihitsy amin'ny makristiana anao maha-olon'andriamanitra anao dia tokony tena hoe eninao tokony hoe tsapanao hoe tena misaotra an'andriamanitra fa tena manana finoana sy manana fatokina an'andriamanitra, misaotra an'andriamanitra fa tena manana finoana sy fatokina an'andriamanitra. Tokony tsapanao zany, tokony tena eny ny fiainanao mihitsy hoe zany mihitsy ianao zay efa olon'andriamanitra, ianao zay fa kristianina tonga eto na ianareo any tokantrano any. Amin'ny ohatra aminareo raha mbola velatra ampody tany ity matsy isika dia tsy ampozina araka le fomba fiteniko hoe mitapo amin'ny olana, mitapo amin'ny zavatra sarotra, mitapo amin'ny devoly zay tena manao ataky entre parenthèse kely araka le fanavarako tamin'ny herina amin'izao vaninandro diavintsika izao mihitsy no maneo fahatezerana sy faharonotana ny devoly favalin'andriamanitra sady valintsika. Zay matoka amin'ny baiboly miteny nambarako tamin'ny herina petera voalohany tonga dia mety vavalo manao hoe mitandreny ianareo, miambeny ianareo, aoka hoe tena ianareo fa ny devoly favalinareo dia mandehandeha tahaka ny lehoana mierina mitady zay raka. Zao mihitsy zany fotoana anaovan'ny devoly misy ao faraparana ary tsy vitany faraparana fotsy fa tena maneho tena herina sy ny fahaizany mihitsy izy amin'izao vaninandro zao. dia zao zava-misy raha ohatra ka karazany kristianina tsy manana finoana ianao na tsy manana fatokina an'andriamanitra dia avy hatrany tonga dia raiky tahotra ianao manoloana ny olana, manoloana zavatra sarotra tonga tapotonatra ianao, tonga dia resaka hatrany ianao manana miataky atao amin'ny devoly hoe aiza lalako ombany, aiza lalakale, iakavy ohatrany tsisy solution any, iakavanana ohatrany hoe tsisy solution any dia hoaiza tonga dia resaka hatrany ianao. Zany fiainana iainan'ny olona mbola jekilisy, iainan'ny olona mbola lavitra an'andriamanitra na iainan'ireo olona zay mbola any ivelany valan'i jesosy. Zay mahatonga miteny hoe hitovy amin'ny jekilisy ihany ianao, hitovy amin'ny zao tontolo zao ihany ianao raha ohatra ka tsy manana finoana sy fatokina an'andriamanitra. Hitovy tsy misy valaka kanefa tsy tokony zany mihitsy fiainantsika. Ny programme an'andriamanitra hoe ny fiangonana dia tsotra amin'ny andro fanany dia ho hitanareo io ny faminaniny ny tsy fitoviny marina sy ny tsy marina, ny tsy fitoviny manompo sy ny tsy manompo. Amin'ny andro farany misy eo zany ka rehefa tsy manana finoana sy fatean'andriamanitra ianao dia tsy afaka fa dia hitovy amin'ny daholobe ihany, hitovy amin'ilay olona zay mbola lavitra an'andriamanitra ihany.
ohatra efa nisy ao anaty baiboly a so tantarako aminareo zao ndre mandeha voalaza mifanjaka faharotoko faheninao fa tokatapoka tsy nampiomana ny tafika sirianina mba amabo any Elisa mpamoron'Andriamanitra dia mbola alina niaro tamin'izany zany io mangia mbola maraina any dia tonga niraka miaramila be deaibe miaraka fitaovam-pidiana ary fonga manodidina ny tanàna nisy any Elisa mpamoron'Andriamanitra dia sedra mafo maraina ary ty zatovy Elisa ity sedra mafo maraina tsy hay hoe anao inona moa izy akarivotra maraina ve sa anao gymnastika vo maraina sa anao inona fa dia mifo maraina izy akory ny zava-tonisy diavana selatra ny ambavafony tena nivadika ny fony zay ny fomafitentsika malagasy azy tapoka be tany tsy napozy tsy toanaty sainy tsy toanaty ny eriterina jereny feno miaramila siriana be deaibe manodidina ny tanàna misy azy miralahy ary amin'izay miaramila miaraka fitaovam-pidiana ary fomba andeha amabo any Elisa amabo azy miralahy dia lasa izy miasakasaka nakany amin'ny Elisa tiako loso tiako loso dia hoy Elisa fa misinina fa naninona ao izy izao feno miaramila be deaibe matidina atsika feno miaramila be deaibe matidina ny tanàna ahoana no atao ahoana ny kiatra ahoana no atao tsotra ny tenin'ny Elisa noho izy nanana finoana sy fadikinan'Andriamanitra dia tsotra ny teniny aza matahotra fa be ny momba antsika no momba an'ireo fahavalo ireo ka be deaibe kely zareo aza matahotra be ny momba antsika no momba an'ireo fahavalo ireo dia drika be mihitsy ty zatovy ity voa mihitsy nokaiky avitsy areo mba mataratsika ny tevikazy hoe ahoana no atao dia farany dia hoy Elisa Andriamanitra miantso anao any an-danitra ao mamindraa fo amin'ity zatovy be ty anao mamindraa fo amin'ity zatovy be ty anao sokafo ny maso fanahana dia namindra fo Andriamanitra dia sokafan'Andriamanitra maso fanahana ny zatovy dia nieratra dia kaka way feno sovaly hafa sy kalesy hafa manodidina atsika mba hamotsy atsika mba hiaro atsika dia hoy Elisa zay ny ny teniko taminao be momba atsika no rehefa avaly reo ka aza matahotra zany zavatra nitranga riavana sa olona namoty fan'Andriamanitra ihany ka izy molareo tsy akory ny Andriamanitra izy reo iombonana fa Jehova tsy toa lay Andriamanitra tsy toa fa dia naninona moa Elisa no nanana folo sy fadikina naninona moa Elisa no tsy natahotra tsy nana tsy nitebiteby tsy barataka tolona resy satria tao aminy finoana sy fadikina fa naninona ty tovolahy ity ty zatovy ity no tonga dia fa natahotra tebiteby vadikoa tonga dia resapetrany satria tsy tao aminy finoana sy fadikina ka hoy aho hoe amin'izao vaninandro zao taloha angamba asa mety any ny fiainanao na dia tsy nanana finoana sy fadikin'Andriamanitra ary ianao fa amin'izao vaninandro dia avytsika taranaka ketry izao tsy mety intsony tompoko hoe kristianina avy anao hoe olon'Andriamanitra avy anao dia tsy manana finoana tsy manana fadikin'Andriamanitra tena tsy mety arabaky tena tsy mety mihitsy misy zany ritsy amty androandroany ity dia mitona anareo ao hoe ahoana no atao mba tonga tsika hanana finoana sy fadikinan'Andriamanitra mitona anareo ao andao hivavaka mila manokana fotoana hivavahana mihitsy anao hoe ianao mandoarika mivavaka ianao tena miakoaka mivavaka amin'Andriamanitra ary raha azonao atao azy dia mila miatso andro anaovana vavaka arana fifadikanina matetetika mihitsy ianao
mila tena hoe mifandray amin'Andriamanitra amin'ny alàna vavaka ianao fa zany no atokany fanahy masin'Andriamanitra ilatsaka antsika ameno atsika andrafitra atsika zany matsy fa ny fanahy masina rehefa tonga eo antsika rehefa mameno atsika dia anisan'ny asa taona mametraka finoana sy fatokiana ato anaty zay ny asa fanahy masina ka raha ny kristiana anao manatsoranona vavaka manao tontolo vavaka tsy zava-dehibe aminao ny vavaka fa ohatrany hoe ataonao vitavita ho azy fotsy am'izao fiainanao dia tsy latsaka aminao fanahy masina tsy ameno anao fanahy masina fifandraisanao amin'Andriamanitra tsy eo tsara dia ahoana moa natoka fanahy masina ilatsaka ameno anao dia normalina be fa dia tsy hipetraka ao anatin'izany finoana sy ny fatokiana an'Andriamanitra iverenantsika teo tantara izy roa reny hoe tantarany baiboly a fa sa araka nambarako taminareo teo hoe samy manompo an'Andriamanitra mitovy izy roalahy Elisa sy ity zatovy ity Jehovah Andriamanitra tokoa no Andriamanitra tokoa ny araha fa ina nampiavaka azy Elisa iny ka tantarany baiboly fa tao amin'ny Elisa fanan'Andriamanitra raha mahatsiaro ny tantara ianareo a fa ny anjara roa tao amin'ny fanahany Eli no tao amin'ny Elisa tao amin'ity lehilahy ity ny anjarany roa tamin'ny fanahany Eli no tao aminy dia normalina be raha ohatra ka tojo olana tapoka izy tojo fanafiana nataony favalo tapoka izy normalina be raha ohatra ka tsy mba tao anatiny tahotra na ny tebiteby na ny fanahiny normalina be satria efa napetraka fanahy masina tao anatiny tao finoana sy ny fatokiana an'Andriamanitra fa lay zatovy ny Elisa kosa tsy matahaky zany tompoko ahoana tantarany baiboly toy ny olona rehetra izy tsy mbola nandray ny fanahy masina tsy mbola nidina ny fanahy masina dia voia hoe normalina be olon'Andriamanitra ihany fa olon'Andriamanitra tsy manam-pinoana tsy manafatokiana dia mitovany be ihany ka zay no antony mahatonga ary avana malalo manentana antsika rehetra amin'ity androandroany ity tena mampirisika antsika rehetra mba hipetraka atao anatsika ny finoana sy ny fatokiana an'Andriamanitra ary amin'ny alalan'ny vavaka ataonao no hitondranao amin'izany satria rehefa mivavaka ianao mazoto mivavaka ianao mahery mivavaka ianao manao vavaka ho zava-dehibe ianao dia alatsaka Andriamanitra ny fanahy masina ahidin'Andriamanitra ny fanahy masina dia ho tanteraka ilay teny namarako taminareo boky malakio hoe dia ho hitanareo tsy vitoviny manompo sy tsy manompo tena hitanareo tsy vitoviny hoe hipetraka foana finoana sy fatokiana ao anaty finoana sy fatokiana fa na dia mafy ary ny ady na dia sata ary ny lalana na dia manafika ary ny devody dia ny fantatrao tsy maintsy mandresy ianao tsy maintsy mandresy ianao tsy maintsy tafavoaka ianao hitanteraka azy amananaina tompoko alleluia fa ty ihany koa anankiray lalana anankiray izay mahatonga atsika afaka anana finoana sy fatokiana dia ny famonjena fiara-miambina misy herin'Andriamanitra miasa famonjena fiara-miambina misy tenin'Andriamanitra momban'ny herin'Andriamanitra zao mantsy ny voalazan'ny baiboly any amin'ny Hebreo toko fa folo dia efa dia roapolo aza mafoy ny fiara-miambina tahaka ny fanao sasany fa mifananary anareo satria fantatrareo fa efa tongotra ny andro amin'Andriamanitra zava-dehibe ny fiara-miambina tena zava-dehibe ny fiara-miambina mampaleringa mahita pino e indrindra amin'izao vaninandro zao tena adiny tanteraka maha zava-dehibe ny fiara-miambina mahita excuse izy za tsy tonga any am-piangonana fa 10 fotsy veny hoany mivavaka any dia za efa zatra le maro be mitangorona be za zatra misy le groupe de loise manentana mandisy sisy dia tsy tonga izy mamontsy fiara-miambina
za tiatrano afaka mijery tele dia ao misy totena ao misy vavaka ao misy rahira ao tsy mitovitovoko fa hafa mihitsy ny fiaramiamina tena hafa mihitsy ny fiaramiamina ao no iasan'ny herin'andriamanitra ao no iasan'ny herin'andriamanitra mampitombo finoana mametraka fatokina an'andriamanitra dia ao no mitovana zapoly romana toko afana dia fomitabyfolo fa ny finoana ozy izy dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny avy amin'ny teny Kristy zany hoe mba tokantsika hanana finoana sy fatokina to zany dia mila mandeha toroteny le toroteny mba ny herin'andriamanitra aiza no hitan'ny toroteny ao anatin'ny fotoam-pivavahana ao anatin'ny fotoam-pivavahana lizy ke efa manolo lalana antsika andriamanitra e fa ndraindray ny olona mihitsy manana ny heviny hoy andriamanitra dia varatra ny lalanao dia olona tiako anitsy tiako andehanana hoy andriamanitra mihitsy mila mamonjy fiaramiamina ianao mba hafana mandray toroteny hitokony finoanao sy fatoinao an'andriamanitra za hipetraka atao trano za hijanona atao trano aloky ny atako zao ny olona mananeva atako zany tsy mety anefa zay tsy mety raha te hivoako mpandresanao amin'izao taonjato fa raiky am'roapolo taona rehefa telo misy atsika zao raha te hivoaka tianao mpandresa arabaky teny isika taranaka ankehitriny dia mila manana finoana sy fatoin'andriamanitra no zay no atao zava-dehibe ny fiaramiamina amenna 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 aratytsika ny anana ato mitoka ny an-danitra dia atao zava-dehibe ny fiaramiamina mba hahafananao mandray toroteny ampitombo ny finoanao sy ny fatokinao an'andriamanitra ny tompony amanky atsika rehetra toka eto atsika rehetra toka eto eny areko tokany aminareo ny tokantrano any ko fa mankeny fanahy masina ka ho tsapanareo manomboka androany ny fiainana manana finoana sy fatokin'andriamanitra dia fantatrareo ny lalana mba tokanareo hotoka amin'izany fahasamana be zany dia mivavaka mba hafana fanahy masina milatsaka ary ny fampiana fiaramiambina mba hafana mandray ny tenin'andriamanitra andao antsika rehetra amin'izao fotoana zao iaraka ivavaka teny ivavaka teny ivavaka mivavavy foana manontolo asehoy fa tena mangetaheta ary aloany dia angatratsika mihitsy fanahy masina latsaky tena angataka mihitsy fanahy masina irotsaka eto amena atsika hoanareo tokantrano dia ilatsaka aminareo fanahy masina amenna tonga dia vavaka daontsika rehetra misotranao zahay an'andriamanitra io misotranao amin'ny anaran'i Jesosy makasitrakanao fa nataonao mandray ny teninao zahay ary tianao ho kristianina ny olon'andriamanitra manam-pinoana sy fatokina an'andriamanitra zahay halleloia halleloia vavaka aminao zahay mba ho amin'izany fahasoavana zan'andriamanitra ny fiainanay mba tokanay tsy tovy am'jetrisana n'in'izao tontolo zao fa mba tena hiavaka eto am'ty tany ity olona tsy manatahotra tsy mitebiteby tsy tsy maresy ho amin'izany ny fiainanay ka dia alatsao fanahy masin'andriamanitra anananay finoana sy fatokiny mba ho araky zany tokoy mombanay samy mivavakytsika samy mivavakytsika samy mivavakytsika samy mivavaka tompoko ho anareo any atokantrano any ho anareo any atokantrano any akivavaka anareo akivavaka anareo akivavaka anareo akivavaka anareo dia raisy ny fanahy masina raha mangetaheta ianao dia isondrany filibobotra ao anatinao ao dia ny fanahy masina amenanao dia anam-pinoana ianao anina fatokina ihany ko ianao samy mivavaka tompoko skafa vavanao ary natanteraka devoty zay nandebileby anao tsy nafanao mivavaka tsara hatramin'izay ary pitidinao ko tsy nafanao namotsy fiaramiamina hatramin'izay toery ny devoly toery ny devoly toery farisinao io toery farisinao io toery farisinao io samy mivavaka arak'izany a isika rehetra samy mivavaka arak'izany a isika rehetra halleluia halleluia Ari fanahy masino Ari fanahy masino
milanao atsaka ny tanatsika rehetra na isika toka eto naonarena toka tranoany okatataeta ndray fanay masiny anao okatataeta ndray ny fanay masiny anao Siandiananay ang falananay, siandiananay ang netsana, fanfitarian ang fanay masino. Manggitaeta na uwang, abit fanayo, milanao isa. Siandiananay ang falananay, siandiananay ang netsana, fanfitarian ang fanay masino. Manggitaeta na uwang, abit fanayo, milanao isa. Andriamanitra nijoro eto ny mpanomponao manao vavaka manokana ho an'izao fiangonana izao dia ireo fiangonana izay tonga manarika ty fotoana ity sy ireo fiangonanao izay manaraka izao fandarana izao any amin'ny tokantrano misy azy avy any mifono aminao ao Andriamanitra oka mba ho tsapan'izy ireo ny mahazava-dehibe ny fananana finoana sy fadikiny aoka mao anatin'izy ireo ny etaeta mirehatra mba ho toka olon'Andriamanitra manafinoana sy fadikiny Andriamanitra vangio izy ireo mba ho amin'izany ny etaetana mba ho amin'izany ny ao anaty fony ao ary aoka hitarika azy fanena masina mba hanaovany vavaka fanorate nanaovany vavaka fivatikanina mihitsy azy hifandraisany aminao mba ho taka ny elisa izy andatsano ny fanenao masina ho fianona ny fanenao masina mba ho kristianina atsapa mahazava-dehibe ny fiaramiambina izy mba ndreny teninao dia hitombo ny finoana izy ireo hitombo ny fatikinanao Andriamanitra lehibe ny famindraponao aminay ho amin'izany zao fiangonana efa netsoanao anay izao ka dia misaotra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra zao tsika dia aleo miloso amin'ny fandarana ahafahantsika mitondra ny fanatsika dia ho anareo mitondra ny mpahafokarena moa etsaloana etsy etsaloana etsy tonga ma zany na ito mivoaty tonga atao anaty boaty fa tsy atao anatin'le zavatry dia aveo tataza manokana moa fanatitra foanantsika mazatra ho anareo ny tokantrano any raha tena pino anareo ary mangetetan'Andriamanitra dia hoy aho hoe azo atao ambany zavatra ny fanokananao fanatitra ho fanomponao an'Andriamanitra fanokananao mpahafokarena na fanokananao fanatitra aterinao an'Andriamanitra zava-dehibe zany hoy baiboly hoe oka tsy isy foana tsy tora fanatitra eo anatreko anareo hidera tombotsika eo anatin'izany dia manosy anareo tompoko nareo vaty makato nareo vaty makato tsy mankaty amin'ity leo ty zany fa misy antypiana fakanasary ity zany dia mba tsy vodona tompoko tonga zany dia manotsika
dia filazana zany a dia tahako zao a mitofoana zany fotoam-pivavahana tahako zao ataontsika androany zao eto tofoana io mandra-pahintsika vaovao manokana avy amin'ny fotoram-patsakana hoe misokatra malalaka amin'izay a ny varavaran'ny fiangonana dia tsy maintsy maka numéro moa zany tsika inona ny antony mba tonga atsika zany a mba tonga anay afaka mandamina fotoana mba tsy hoe hitangorona be tokotany eo fa mba maka numéro tsika dia inona fantsika mamonjy fotoam-pivavahana hoe voafetra dia mampolo ihany nisy nitsika anatrika fotoana ka lakamisa dia efa misokatra ny fa fizarana numéro zany eto amin'ity fiangonana ity lakamisa masabotsy dia matetika moa ho an'ny olona izay mahazo numéro magnelo dia tafiditra ato amin'ity trano fiangonana ity izy fa ho an'ny numéro sasany tsy eto fa voatery any amin'ny efitrano hafa any amin'ny fianarana sekololagy any no manao fotoam-pivavahana ka anjaranao fandamina dia mpinina amatsika koa ampaherezy izy tona izy ilazao izy mba tsapany mazava-dehibe ny fiara-miambony fa tsy hoe ianao ihany tonga eto zay ka manao filazana petraka fa dia vavakytsika dia isotra n'Andriamanitra mivoky satria vita fotoana fa mbola misy filazana vetivety ataon'ny ralafidelina eto zany a tonga dia manao ralafidelina vavakytsika zany Andriamanitra misotranao zay fa vita somatsara ny fotoam-pivavahana zay nitondranao anay tamin'ity androandroany ity ka ankehitriny dia hotsofoky rano ny olona fa dia dia mitokatra misy azy any tsofoky rano ho tantaninao midiny ny mpandehanana tsy misy lozy tsy misy latra tsy misy fafambaraka tsy misy atakana devoly manekeramely azy fa ianao Andriamanitra no miaro azy ireo amin'ny ratsy rehetra ary ianao Andriamanitra no momba azy ireo tokoa amin'ny fiaina manontolo tsofoky rano ny fiangonana amin'ny tontolo ity ahita fombiazana lehibe na teteo azy ny olana mandarotra eto Madagasikara dia ho avanao zao fiangonana izao ho avanao reseho any tokantrano any amin'ny anarany Jesosy no zavavaka zany sotra raha io amen dia marosa lafidela